Efa mba nihevitra no avinao ve enao? Azafady koa frera, toerana aiza mataonao sary ity? Eo amin'ny fibasomeo io, tao nividianako fitaovana, nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io ao. Milamina zazo, satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana andraina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomeo matao aby izy tiaby. Quincaillerie Fibasomeo Majunga Bay, profitez de son service de qualité. Un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasomeo, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Anio talata fa raiky amby roapolo ny volana Jolay taona roapolo sy roa arivo ankafaliana tanteraka tompoko lahy sy tompoko vavy notsidihana ny tokantranontsika tsirairay avy ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ny RTN eto Mahajanga izao ho ny onjam-peovankoa etsy am-piandohana dia manasa anao ampanajana izahay anjo ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika hatry amin'ny farany hoentsika nomboanan'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay ho amin'ny tsy anio itsy ny raharaha makasika ny fisam Burana Ulla Misa Enna teny amin'ny fokotany tsara ranambony ny herinandro lasa teo voalaza fa nangalatra sarin'andreny lakandrana ireny ireto olona ireto tetsakilan'izay kosa nefa dia nampiantso mpanao gazety ihany koa ireo mponina ao amin'ny tsy fokotany tsara ranambony tsy ary mitaky ny amoahanan'ireo olona eny mianaka ireo izay nampidirina amponja vonjomaika andeha ho arahantsika ny fanajajiana izay mifandraika amin'izay Mangataka ny amoahany ireo olona misa eny mianaka nampidirina mponja vonjomaika izay voalaza fa nanimba fototra-drafitrasan'ny komunina ireo mponina ao amin'ny fokotany ny tsara ranambony tsy manaiky ho fanendrikendrehana io izy ireo ndrahany voalazany izay nanamafy hatrany fa sarona dalina nalakandrano efa roapolo taona mahery ireo no nipetraka fotsiny teo ka nalaina mba anapena nalakandrano na dalina ihany le zavatra niseho zany a teto nisy dalina taloha tamin'ny 1995 anamboatra dalina teto komunina dia taty afarana efa vita zany le asandreo navelandreo anatin'ny tilakorty le ambony ambin'la dalina 1995 25 amin'ny pase zany tsy nirara indreo fa navelandreo tato tsy ary niverina tatira namerina nanamboatra le olona tato tsy nampiasan'io mihitsy teto dia taty aoriana amin'izay maman'la zalahy io satria misy dalina koa aminazy ary tsy misarona dia mba mionay ty ampiasanay nangataka izy dia tsy miasa aminay fa raha ohatra ka zany andeso dia anatin'la izy mikarama olona satria mavesatra izy vehivavy karama olona izy nitondra n'la izy tany ambony tany tonga président fokotany avy any hoe ah ty neny kommunina ohatran'izao sy ohatran'izao dia la kommunina koa avy any zay vao miseho sarotiny nefa dimy amby roapolo taona tsy niraharaha iny zavatra eteto roa zany ity dalina andreo ty ty nanaovandreo an'ity dalina ty zany mitsofoka anaty lakorin'olona satria ty tsy neny kommunina ntsony ty fa efa neny olo tsotra dia kommunina ihany koa nefa nanome an'ireo olonareo an'ity tokotany ity le olobena eto avositra andre fa iny tsy olo mpangalatsa tsy olo ratsy tamin'ny tanàna teto izy iny olomijaly olomijaly eto tsy hoe olo fa nony tsy fahaizany raha zany nametrandreo ny dalina iny tanaty lakorony tato dia nony izy nangataka le olona le izy tsy hoe zavatra nipotena natao hoe natao dalaza anatin'ny trano fa zavatra
Nato sarana dalina foana koa mbola fodijafy sasany komina foana koa nametrahana anazy ery ambony ery satria ny potipoteny nataony dalina anatin'ny tranona nataony anaty ladosy na nataony iny fa nataony amin'ny sarana dalina foana koa nefa ny gadigadrana fahatany amin'ny zaka tsisy dikan'ilay olona mampalahelo olona lehibe ary amin'izany plus ny renirana-dary any tsisy zavatra hainy fa reo iny olona paka rano eto dia hoe mba mena dimy arivo nareo mandeha ny rano dalina io andeha aminakary io izy lay olona nangataka an'la dalina dia reo efatra ny gadra fotsiny amin'nyzavatra tsisy dikany any efatra moako la rana-da fa le anakiroa ioako le hoe raika nangataka dia raika le nipetsaran'la dalina zay zany ny angatahny avy manodidina eto avositra iny reny olona reny fa reny tsy olona ratsy tsy olona mpangalatra fa olona nipetraka teto mandavan'ny taona zay na mampalahelo aminay voaka madinika rehefa misy zavatra ohatrany io dia tsy maintsy tsindrina foana zay nefany za zavatra zao io kanala ny kommune tokony zareo ao amin'ny kommune zao tokony asa andraikitra andreo i zavatra foana zavatra miaro ohatrany io firakizy maratra hoe lafo amin'ny dalina io tsisy mikarakara tsisy mana rehefa nisy zany le raha fa veritare amin'sizy zany tsy hoe natao anaty lakory fa petrapotiny dia mba nanaovana nanakoa manajereo ohatran'izao de nitohizana zany mba itohizan'la lalana makava amin'le tenakelyn'la raha matoy nefany mampalahelo zao le madama nanjary migadragadra amin'ny zavatra ohatran'izay iaoa ka mangataka zay avoainareo madama io fa tsy nangalatra hoe nanao iny izy reo jiaby avoay aoa zah aloha tsy mahay le sasany fa le zavatra ohatran'izao no haiko e hita maso anatin'ny fotodrafitsatra ny kommune io nanambaratra any ireo mponina fa anjara asan'ny kommune ny manatsara ireo fotodrafitrasa anisan'izany ny fanaronana ireo lakandrano ireo mba hisorohana ny loza nefa dia izao indray ny zava-misy raha mandray an-tanany ireo malalatanana ho hiatrany ny fitaranana voaray teny an-toerana izay no makasika an'izay vaovao ho an'ny fokontany tsararano ambony teo izay fa trangam-piaramonina iray kosa indray dia renim-pianakaviana iray no tratry ny fisolokiana amin'ny volo amantapitra isan'ny maro teto mahajanga moa izany amin'izao fotoana izao nisy ny fitarainana izay nataony ity renim-pianakaviana ity mahakasika an'izay fisolokiana niantra tamin'izay andeha ho arahantsika hatrany ihany koa ny fanajajiana izay mifandraika amin'izay mangataka ny amoahany ireo olona misa eny mianaka nampidirina mponja vonjomaika izay voalaza fa nanimba fotodrafitrasan'ny kommune ireo mponina ao amin'ny fokontany ny tsara rano ambony tsy manaiky ho fanendrikendrehana io izy ireo ny rahany voalazany izay nanamafy hatrany fa sarona dalina nalakandrano efa 20 taona mahery ireo no nipetraka fotsiny teo ka nalaina mba anapena nalakandrano na dalina ihany le zavatra nyseho zany a teto nisy dalina taloha tamin'ny 1995 nanamboatra dalina teto kommune dia ialana tsiny indrindra fa mbola tsy voaomana ny sary izay mifandraiky amin'ny trangam-piaramonina izay notanterina tamintsika teo izay rehefa voaomana ny sary mifandraiky amin'izay dia ho alefantsika avy hatrany fa lafim-baovao afa tanteraka misy kosa indray dia nidina teny amin'ny prefektura ny mahajanga ny farana ny herinandro teo ireo mpivarotra eto mahajanga mangataka izy ireo ny mba hampitovoina ny fandraisana fepetra satria dia mitaky ny anoanana amin'izao amena ara-pahasalamana izao teny an-toerana moa ny mpanao gazety namana crépin randrianjafy hitatitra amintsika ny mahakasika an'izay fitokonana nataon'ireo mpivarotra eto atapitanàna ny mahajanga izay ny fampitoana teto amin'ny prefektura ny mahajanga ireo mpivarotra rehetra isantsokajiny tsy anavahana indrindra fa ireo mpisehatra eo amin'ny varotra ny lamba sy ny kojakoja maro samihafa ny mpanao volo ny mpivarotra kapa sy kiraro ary ireo rehetra sokajinasa zay tsy tafiditra tokony hiasa araka ny voalazany seseoeny mandritry ny herinandro ao anatin'ny ady amin'ny coronavirus ny fangatahana izy ireo dia tsotra ny hampitoviana ny sarambambem-bahoaka ny mpivarotra satria raha nambaran'izy ireo mantsy tsy mifidy varotra ny corona fa rehefa ho avy dia avy mba mangataka zany zahay a mpisolokena mpivarotra mba ho tsy ho tsinitsiniavina ny sasany fa aiza atao safy be matsina le izy fa nyambatra angatahnay zany dia hoe rehefa tokony ampiarina le lalàna dia rehetrarehetra ampidirina daholy fa tsy misy ny hoe ny mahazo mivatra misy tsy mahazo mivarotra zay ny zavatra tena angatahnay fa ny zay vahoaka madinika ve sanatriny resaka azy hoe zahay ve tsy to reo ve tsy tokony andarany aretina fa zahay ihany no andarany aretina mamangataka zay lasapresiambalava ivatra zay vatalamba tsy atamadinika rehetra mba tapaka ny fona mangatahnay aminareo oka zay mba hitady vola satria zay tsisy vola amelo tena zahay ka mangataka zay mba manaraka nfepetra rehetra lasa tanay dia vatalamba vata kirary vata rehetra zavatra taonay ka mangataka zay tompoko raha ohatra ka apetraka ny pepetra oka ho an'olona rehetra le izy
tsy misy sokafana misy ndray satria tokony tenena produit nécessité sakafo ilaina andavanandro sokafana ka maninona ary bara mahazo misokatra amin'ny sivy fa sakafo ataonareo karahandreo na maninona ary lamba tsy misokatra sa lamba ve mamindra corona fa ny bara tsy mamindra oka zava mba tokony atao le izy mba atao zavatra hoe hifanarahana anajareo olonareo tokony fampiresaka hoe hajainareo zesta barera rehetra zay fotsiny mba fangatanay tokony mandeha amin'olona rehetra fa nahoana bara no misokatra hatramin'ny sivy na dia hoe samy manday sira ve antsika fa hividy ve olonareo manday ary reo mpivarotra reo koa dia olo mividy fa tsy petraka ao ary amory olona nambaran'ireto mpivarotra nyrohatra teto amin'ny prefektura ny Majanga ireto fa samy mitady hoaniko hohanina avokoa ny rehetra na eo aza ny fisiany ivalana retina coronavirus ny fandraisana fanapaha-kevitra ny fepetra ny tokony lanjalanjaina mifanaraka amin'ny filany ny be sy ny maro izay no mahakasika an'izay fitokonana izay nataon'ireo mpivarotra teto an-tapitanànan'ny Mahajanga nanoloanan'ny prefekturan'ny Mahajanga ny farany herinandro teo izay fa eo amin'ny tontolon'ny sosialy kosa indray dia mitohy hatrany ny hetsika fanolorana vovo maneran'ireo fokontany misa 5 eto an-tapitanànan'ny Mahajanga izay ataony afakandro kristian filoha-pitatrika ny fikambanana anjara ratsy eto an-tapitanànan'ny Mahajanga izay nanaraka n'izay fanolorana vovo izay akaiky moa ny mpanao gazety namana anisan'ny fokontany mbola tsy manana ny pompiny jirama ny fokontanyny amborovy izany indrindra no nahasarika ny andriamatoa afakandro kristian ny ametraka vovo maro ao amin'ny fokontanyny amborovy anjaran'ny faritry ny ambalabozy indray no nahazo ny vovo misy rano fisotro madio tamin'ny farany herinandro lasa teo fisaorana araka izany no nasetriny ireo vahoaka raha nahazo ny fanomezany zahay moa dia efa ela no nangatahanay an'izao rano fisotro mazio izao dia isaorana be dia be any andriamatoa président afakandro kristian nanome anay an'izao rano madio izao ary aingany mba ho lava andro iainana amin'izao fahasoavana lehibe natolotra anay izao tsy tongatonga ho azy le hoe anjara raha ty anjara maro izy ity satria rano madio tonga aminay anao président namangy anay dia misaotra betsaka fa faly zay vahoaka any ambalabosy faly vahoaka zaza madiniky mangala rano akaiky tsy lavitra koa dia misaotra betsaka tsika jiaby elaela zay teto mbô fa nijaly an'ity rano ity ka izao zany zahay raha icontre hevina amin'ny jirama nandilatra ny jirama satria fa komasy maromaro izy eo rano aminay aty izy eo ary de faly zay efa niaraka amin'ny association anjary raha ty navita zavatra tsara maro foana teto zay ary maro nitondra teto fa tsy navita zavatra ohatran'izao ka efa tonga teto ny président anjary raha ty tenina vonina fa amin'ny anarany kety hoe manjary dia nanjary akitany ary namirapiratra tanànanay ambalabosy ity ny dirany andriamatoa afakandro kristian dia misaotra betsaka anazy aloha fa faly izahay ravoravo zanaka anay mahazo rano madio ngambany erahantsika mahita fa zavatra tsara zao tsy volanay fa etaetamponina nomiterina aminay teo fa dia misaotra betsaka e tsy tokony atao sakana amin'ny fampandrosoana ny fisiny valana retina coronavirus fa tokony anehona ny hery iray ho fahavononana amin'ny fanampiana ny mpiarabelona izany indrindra no mbola antony mampitohy ny fanomezana rano fisotro madio ataony afakandro kristian fitazomana anyreny fampanantenana be dibe zany zay napetraky ny fikambanana anjara raty dia ny fanatratrarana ny favitandrano zany eto an-tampitanàna ny Mahajanga iramanontolo dia manohy an'izay asa zay zany zahay ary manatanteraka ary efa be dibe koa moa ny vitanay ato ambalabozy izay ataoko angambany efa vitsy de vitsy ireo toerana zany zay mbola tsisy ato fa raha miampy vovodimy eo angambany tsy manana olana amin'ny fampiasana rano fisotro madio zany ny eto amin'ny fokontanyny ambalabozy ary ny tiako tsindrina moa zany na dia eo ara izao vesatra mandalo sy ny fasairanana zay mianjady amin'ny firenentsika dia mitazona fanamby napetrany ihany ny fikambanana anjara ty dia manatratra andreo fampanantenana ary manatanteraka andreo asa ireo satria
efa noraisinay ho fanamby izay fanatanterana an'izay asa izay ary izahay moa dia mametraka mandrakariva fa ny kanosa ihany no mampanantena tsimbanao ary mahita fialantsiny amin'izao valanaretina izao fa izao ny fotoana tokony hitsanganantsika aneho antsika ny firaisankina sy ny fankatiavana dia ny fifanampiana amin'ny lafiny rehetrarehetra ka izao fizarana rano fisotro madio izao zany anisan'ny zavatra izay mba vita ny fikambanana anjara raha ty izay taritiko moa dia ny mizara an'izay rano fisotro madio izay zany amin'ireo toerana rehetrarehetra zany izay mbola tsy ampy ireo fotodrafitrasa izay tena ilai ny vahoaka ny fikambanana anjara raha ty zany dia tsy manavaka an'izay fa kosa io manko ny araky ny fitenenana zay ny omby iray matory zany tsy rehetrarehetra miaraka ifoa fa tsy maintsy izay kaikaiky any alohany no enjena amin'izao fotoana izao indrindraindrindra ireo toerana zany izay tena mitady an'izay fotodrafitrasa rano fisotro madio izay fa na izay na tsy izay zany tsy maintsy tratrarina ihany koa ho an'ireo olona zany na dia tsy mikambana satria raha ohatra ka ny eritreretina zany hoe mikambana ihany dia lasa ohatra ny miangatra nefa ny olona rehetrarehetra tsy voatery kambana ataon'ny fikambanana fa kosa mampirisika zany zahay hoe mikambana fa zavatra maro zany no ifampizarantsika fa tsy voatery hipetraka amin'izay fizarana zay ihany fa mety anatanteraka asa hafa be dia be koa zany zahay ankoatran'izao ary efa ampandaminana ny zavatra rehetra amin'izao fotoana izao. Mitohy hatrany ny fanomezana ny rano fisotro madio ho an'ireo faritra sy ireo fokontany izay sahirana amin'izany raha ny voalaza ny filohan'ny fikambanany ASRT. Araka izany dia mitohy hatrany ny asa sosialy izay ataon'ny afaka andro Christian eto an-tampitanàna ny Mahajanga. Efa hitantsika amin'ny sary izao ihany koa fa manambahiny ny platoan'ny fampahalalam-baovao amin'ny tsy atoandro ity vahiny tompontrano izy ireto satria hitantsika ny jita tompony andraikitry ny varotra eto amin'ny radio telenaka ary crepin ihany koa mpanao gazety eto amin'ny radio telenaka izay. Faly miarabanareo mianada tonga soa eto amin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miarabatsika rehetra ny tokantrano. Iresaka mahakasika indrindra ny fahatapahana nisy a teto anivon'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN tsika omaly a manahoana ny fikarakarana an'izay crepin a manahoana ihany koa ny fiverenana amin'lohany amin'izao fotoana izao. Averiko le fiarabana miarabatsika rehetra dia mahita zany mahatsapa zany antsika ny kipa rehetra hoe raha vao tapaka tao anatin'ny efatra amin'ny roapolo ora RTN dia misy zavatra manky any anatin'ny vahoakan'ny Mahajanga. Tonga dia tsapa mihitsy hoe manky zavatra efa nomanintsika hatramin'izay taona maromaro zay ny vahoaka dia maro mitanena anaty Facebook anatin'ny miantso antsika amin'ny telefonina hoe aiza foana hoe inona ny zava-mitranga tia lala zany zareo inona ny zava-mitranga. Donc androany zany miakatra eto zay mianada tsika telo mianada ampahafantatra andry zareo hoe inona ny zava-misy tsy ataonay tompontrano io nanareo ny zava-misy zany dia tsotra raha mandalo amin'iny lalana iny tsika amin'ny tsaramandroso viona mahazo an'ny mandray any amin'ny village touristique iny dia mahita fanatsarana fanamboarana tetikasa fanamboarana hitantsika fa radio telenaka nentsika jiaby nenao nenakay nentsika jiaby. Donc atsika toy ny anaty anatin'ny trano kelikely or raha tiany antsika jiaby olo maro zany ivezivezy ato dia nabeazina nitarina ny trano. Donc nanamboatra zany tsika ka omaly tsy maintsy tonga tamin'ny fotoana nanapahana mihitsy atsika azonao raha nisy herinandro vitsivitsy maromaro misy feo mivoaka tany atokantrano tany takitakitakitak miasa le olo misy fotoana antsika miprezante vaovao ara hitan'olo antokantrano any hoe miovaendrika tampoka sitraka miovaendrika tampoka willi crepin sy ny aldo judite zay na tonga namana ireny teny hoe raha mahay ny feo hafahafa antsika any an-tokantrano dia mialatsiny azonao satria manenjika asa ireo teknisianna le fanamboarana trano tsika koa nefa miteny hoe aza tapahana fa ny vahoaka ne ka mila atsika dia omaly nefa tonga dia tsy maintsy tonga tamin'le fotoana tsy maintsy nanapahana tanteraka atsika tao anatin'ny efatra amin'ny roapolo ora iny. Donc mialanatsiny re tompoko mialatsiny zay tamin'ny omaly satria tena tsy azona noarana ntsony le omaly tsy maintsy nanapaka noho ny asa goavana natao tao ambony amin'le fanamboarana le trano zany dia tsy maintsy nanapaka kely androanytsika ny alina ihany dia efa isoratsika rehetra mpiara-miasa teknisiana indrindraindrindra nanomboka omaly tamin'ny raiky ambe folo ora teo efa namerina ny fitaovana ny hazakazaka dia tamin'ny alina izy io efa azona verina ihany fa hainao resaka nimerika ty sitraka tsy maintsy sarosarotro dia ny maraina hitantsika efa nandehatsy karakory marandray ilazana amintsika hoe
manao ny antso zavatra ny ekipa rehetra miaraka amin'ny andriamatontolo generaly mamerina tsikelikely ny fatapana zay nisy tamin'ny 24 tiko tenena zany efa miverina tanteraka zany ny radio telena akany fandaharany rehetra mahazatra anao manomboka any amin'ny karakory marandray iny mitohy amin'ny fotoanany fampalalam-baovao dia mitohy taky ny mahazatra andavanandro dia ialanatsiny mamerina felantsiny tsika ankoatr'izay dia mbola mamerina felantsiny ihany satria ny asa mbola tsy vita mbola mitohy ny asa ataon'ireo teknisianna fanamboarana an'ilay trano mety maheno feo mipopoka indraindray tsika ny antokantrano any mandritra ny fandaharana rehetra zay mandalo eto dia ialanay tsiny zany satria tsy azo tapahana ny teletsika sy ny radiotsika noho ny fankafizanareo ny asa koa nefa tsy maintsy hotoizana dia samy miena amin'ny zava-misy eo zany na isika amin'ny atao amin'ny onjam-peo sy ny tele isika mpiaino any an-tokantrano dia ny mpiasa ny trano ihany koa dia mba niezahana raha hoe miasa alina zareo indraindray mba ahafahana mamita farak'izay aingana ny tetikasa fanatsarana ny radio sy teletsika ya isaoranao crépin a ho an'ny jita kosa indray a manao ana indray ny eo amin'ny tontolo ny vatra satria mbola maro ireo izay hoe te andefa aniversaira te andefa puba te andefa anonsa tokony akaty amintsika hivahiny ihany koa nefany a noho izay fanamboarana sy fahatapahana izay dia miahotra manao ana ny mahakasika ny varitra misaotra betsaka sitraka araka ny teniny crépin teo a mialatsiny indrindra tamin'ny fahatapahana omaly ho atsika rehetra izay nanana aniversaira tokony andeha homaly sy ny annonce ilana tsiny izy iny a noho ny fahatapahana satria misy an'izay fanamboarana kelikely izay atao amin'ny tranotsika ny antsika jiaby monka izy ity fa tsy hoe nenay mpiasa rehetrarehetra fa ny antsika rehetra satria fanatsarana lay izy a fa ny varotra kosa mandeha foana makasika ny asany commercial ny radio telenakay a mandeha foana so dia gaga nareo ka mahita fanamboarana ao an-tokotany ao dia hoe mihidy izay satria libro moko izao lasa tafiditra ty anatiny dia gaga so dia gaga nareo ka hoe mihidy izay tsy mihidy izay fa misokatra foana ho antsika eto amin'ny vahoaka ny Majanga dia manasa anareo aza misalasala raha misy tianao puba misy tianao puba fô ny annonce ny aniversaira rehetrarehetra dia misokatra ho anareo foana izay atao amin'ny radio telenakay eny ary isaorana be diaibe ianareo mianadaza dia misy farany adiniko rehpa mialohany isarahantsika telo mianada manamafy fotsiny teny jita zay somary tafiditra kely ty anatiny satria ny tarina kely la trano ary aloloha ary dia somary tafiditra kely ty anatiny sehitry ny arabaritra dia afaka miditra anareo misy larany tarbiny sehitry ny arabatra zay mbola homeny zita rehefa avy eo afaka mifampianjo amin'ireny tsika marina fa eo ny zava-misy eto amin'ny firenena indrindra ho antsika eto Mahajanga amin'izao confinement ampahany fa mbola tsy totaly mbola tsy izy jiaby dia betsaka aminareo nefa manakatona seham-piariana zay misy eto Mahajanga dia nefa ny azo atao mamita izy ireny amin'ny alalan'ny dokam-barotra rehefa avy eo dia ahafahan' olona manatonao any an-tokantrano amin'ny fanarana ny fihepetraka dia zay tena mamerina e mifonareha mamerina fialantsiny ho antsika rehetra fa tsy maintsy niditra tamin'ny fanapahana kely ntsika nirosoana tamin'ny fanatsarana ka dia makasitraka anao matoky anay foana matokyny radio telenaka misaotra toko iany ary isaorana be diaibe jita ny lahara tariby sisa no homenany mpakafi atsika dia miroso amin'ny fanoizana fotoanany fampalalam-baovao tsika aza misalasala tsika rehetra natokantrano satria afaka manantona anareo ihany koa izahay fa afaka miantso zany nareo dia manantona anareo avy an-trano zahay amin'ny alalan'ny antarobi hoe 032 034 69 689 034 69 izay no azahoanareo anay mivantana dia afaka manantona anareo any amin'ny toerana izay misy anareo izay eny ary isaorana be diaibe ianareo mirina mianada nanaiky nitondra fanazavana mahakasika an'izay fanatsarana sy fanamboarana ary fahatapahana kely a nisy teto amin'ny radio telenaka tamin'ny andro ny omaly izay saotra to ho toizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao araka ny fanatsidika teny am-boalohany dia atrangam-piaramonina re mpianakaviana iray no tratra ny fisolokiana tamin'ny alalan'ny varotra voamaina tamin'ny volana martsa lasa teo iny andeha ho arahantsika ny fitarainana izay hoentiny ity re ny mpianakaviana ity ramatoa iray no voasoloky vola mitetina 20 million d'ariary mahery ny volana aprily taona 2020 lasa teo tany am-panihy renympianakaviana iray ny voalaza fa mahita entana toy ny voamaina ary dia sodoka itsy farany batrano seho a
tamin'ny tany Juillet. Dia izaho koa tany Juillet dia niantso anahy io madame io. Niteny tamiko hoe mitongava ozy aty ampany fa misy kanala nahitana marobe ozy izy aty, be dehibe antsoroko ozy izy aty fa makanisa aty. Dia niresaka tamin'ny vadiko dia nandeha nanantona anazy tany. Dia rehefa nanantona anazy tany andro 17 avril teo amin'ny tamin'ny dimy teo tonga tany ampany. Dia ozy izy hoe raha mety ozy izy ianao satria izany teny taminy hoe za tsy afaka mijanona any satria izy niteny hoe sabotsy ny entany tsena any. Dia nifampiresaka izay izy dia ozy izy hoe raha mety ozy ianao dia menao vola ozy izy dia manao contrat tsika ozy dia meko anao ny karapanondroko. Dia teneniko anao daholo ozy ny zavatra rehetrarehetra misy aty. Dia izao izany nieritreritra teo hoe raha misy contrat izany dia mety ho mety ozy afaka alainao sary koa ozy izy dia meko anao ny karapanondroko. Dia nalaminy anao ny karapanondrony dia nanovatra contrat teo izy. Dia efa andro hariva moa dia ozy izy zany mantsy anazy hoe tsara ho aty contrat ty raha legalisena. Dia ozy izy hoe zaho ozy efa midiny ny bureau fa aleo ozy izy fa hoentiko mandeha mankany amin'ny adjoint ozy izy ity dia tsy haiko signeny raha mety anao. Dia nentiny tany amin'ny adjoint ilay taratasy ilay nataon'ny contrat iny dia signeny. Dia après an'iny moa izy mandefa message anahy foana hoe reto ozy izy misy entana dia ahoana ozy izy alaina ve ohatran'izao ny priany. Dia ozy izy mantsy anazy hoe alaivo mantsy anazy dia mandefa volanazy foana tapre an'io satria izy milaza fa misy entana. Nefa izy milaza misy entana io izy ka efa tsy ao ampany intsony fefa miala tao ampany izy en direction mandeha mankany Tamatavy. Nao requisition telefonika izay tamin'ny numéro any satria izy isam-bolana raha le requisition hitanay dia miova plus foana izy fa avy tamin'ny mailany no nanarahanay ny trasiny avy tamin'le imeany. Dia rehefa hitanay izy satria hitanay izy hoe misy karapanondro vaovao manova pusy izy satria rehefa manova pusy izy dia le karapanondro ny vaovao hafa no ampiasainy fa tsy le karapanondro ny leta ty amiko fa misy karapanondro hafa. Nametraka fitoriana teny anivo ny mpitandro filaminana avy hatrany tsy voalaza fa voasoloky ity ka tratra somatsara eto Mahajanga ilay renim-pianakaviany. Ary raha ny vaovaovoaray andraha nambarany hatrany tsy efa matetika io olona io ny voasambotra nefa dia hitany mirehareha hatrany. Zavatra tena atahorako izao izy manko ny teto tamin'ny heritaona efa eniko hoe efa nandeha tribunal le afara nefany izy voditra io dia izy nefa tsy mety tratra mihitsiny satria izy zay olona rehetrarehetra ny solokiny dia tsisy mahazo anazy hatramintsika miteny izao fa raha tratra azy izy dia mody manao sary adala hono izy, mody manao adala izy ao amin'ny bureau en polisy. Dia tsy ohatrany reny tsisy ninona reny ao amin'ny commandant brigade-ny Majunga dia commandant brigade criminel mangataka hoe mbô andeha ambirariny daholo ny zavatra rehetrarehetra satria io madame io tsy voazaony noho ny soloky fa efa iny be dehibe mihitsiny. Be dehibe ny olona nanomboka zany recherche anazy be dehibe mihitsy ny olona nifandray tamiko nanontany anahy hoe fantatronga io dia aiza misy an'io satria zareo mieritreritra hoe zaho konkoa izany hoe mahafantatra an'ilay madame io. Iandrasana araka izany ny toy ny tsira raha itsy manomboka eto satria raha ny voalaza ny mpitory hatrany aza efa maro ireo olona mitory azy amin'izao fotoana izao. Otoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao mialohana izay nefa dia misy ny filazana izay ovakina amintsika. Ao aorianan'ny filazana kosa dia misy ny dokam-barotra izay hoarahantsika mialohany anoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao izay filazana. Ilazana isika rehetra mpikambana izay manana tany ao Betatano, Bealohy, Belobaka, Mahajanga, Faroa, asy rehetra izay manana olana mba manana olana mba anatitra ny fotokopia ny karapanondro sy ny fotokopia ny mainty milaly ao amin'ny mamany Judith ao Tsararano Anosikely. Ny lalana mankany dia mitsofoka eo amin'ny baranene ka rehefa tonga eo amin'ny fiangonana loterana malagasy na ny FLM Tsararano dia manontany na miantso ihany koa ny laharana 03243015 12 na ny 03259398 60. Misaotra tompoko amin'ny fandrenesanareo sy fampitanana izay filazana izay. Araka nambara teo dia anaraka dokam-barotra isika rehefa avy indray miverina atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Chérie, efa tokony hanaovao lokon-trano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy misy ilay trano sa ahoana? Eoa, marina mihitsy izany fa aiza tsika ijery loko amin'ny fibasom misy tsara mahany na ho antsika dia any mahita azy.
Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafa any jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madamo. Mbola tsisy tiako e. Zahay koa manana machine professionnel. Afaka manamboatra loko. Zahay tadiavinareo. Zany e. Zaho manana loko tiako. Vitanareo ty? Eoa, lava ataontsika. Tena tafavoaka mihitsy e. Ok. Raha mikomandy zay zany zao. Zavaka herinandro na tapapolena vao vita. Firy mikomandy anareo, rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita, tonga dia ataovy 50 bidon. Ao, vita loko tsara tsy antsika chéri e. Merci. Corona, miatra tsainga aloha. Dady loko amin'izay tianao ianao. Vita haingana nefa mateza. Fibasamy manovahaola. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Afaka mandoko amin'loko izay tianao ianao. Aza tianao nefa fa misy loko sady miavaka no tsara. Omeko anao ny loko gamma sady marque. Peinture allo, misy natao hoe eco. Loko fotsy azonao antokoana anatin'ny trano. Misy ny boîte 4 kg sy ny 15 kg. Mbola ao koa ny primo. Loko fotsy azo antokoana anatin'ny sy ivelan-trano. Misy ny boîte de 4 kg sy 30 kg. Mbola manome toky antsika ny ferstô. Karazana loko 50 be izao. Misy ny boîte de 4 kg sy ny 25 kg. Ankonkerezao dia misy peinture à l'huile. Reo loko rehetra resantsika reo dia marika safira avokoa. Masotoary mividy sy mampiasa. Quincaillerie, le plaisir de construire. Babe. Mbola lafim-baovao mifandraika amin'ny fitokonan'ireo mpiasa teny amin'ny malohan'ny prefektura ny Mahajanga kosa indray dia isan'ireo seham-piariana voalaza sy fantatra ihany koa fa tsy afaka miasa ireo mpampiditra hira sy mpivarotra kojakoja zava-maneno ireny. Malohana izay indrindra dia velon-taraina izy ireo eo anatrehana izay fampiantsoana azy ireo izay amin'izao ady atao amin'ny valanaretina COVID-19 izao. Misy araka izany ny fitarainana hoentin'ny solotenan'izy ireo eo amin'ny fandraisam-peo sy ny fakantsarany kre pain randrianjafy. Miteny ho azy ny sary ho an'ireo mpisehatra eto amin'ny sisin-dalana ampitan'ny lapan'ny tanàna mahazo ny prefektura. Mpampiditra hira izy ireo, mpivarotra kojakoja ilaina ihany koa amin'ny zava-maneno. Maty tanteraka ny asa, tsy mandeha ny tsena. Mora teo izy ireo tafiditra amin'ny sehatry ny varotra tsy afaka manao ny asany noho ny fanambarana nataony CCO Boeny amin'ny fepetra atao amin'ny ady amin'ny coronavirus. Nanao fitakiana izy ireo ary mitakiny andraisana fanapaha-kevitra farafaharatsiny amelana azy ireo hiasa mandra-patongany amin'ny 50%. Zavatra tsara ho marina zany tokony hoe avahana tsara le izy a amin'izay a fafana mivarotra tsy mivarotra zany. Ohatranay mahonokana zany a tsy forse koa ny anay fangatahanay fa mangataka zay ahy zany a mba aza vao tsara izy mba hoe midi zany zay mba hivarotra fa mosary zany zahay miantoka maneho volan'ny banky a itsyan-daniny a maro ny olona depasena amin'izay zavatra reka mangataka izahay reto tompoko amin'ireo mpitondra fanjakana mahefa eto Mahajanga indrindra ianao préfet ianao maire i chef de région mangataka izahay a mba hisokatra zay farafaratsiny a mba midi zay a vao manoronentana fa tsisy hohanina zahay tompoko. Zahay aloha tena vonina na aza le fepetra kanefa kosa le hoe tsy avela mihitsy hoe hivarotra kely tapakandro a zay le tsy mety satria le vahoaka mila mitady vola kely ividianana le sakafo satria ianare ny teny manao hoe lay mpivarotra sakafo ihany no mivarotra fa aminay kosa aloha amin'izay tsy mpivarotra sakafo ray aman-dreny isany amin'ny tanàna tena ohatra ny sarotra be aloha zany fa zahay mangataka mba hivarotra kely tapakandro dia ampy anay aloha zay mandra-paha isany le fandaminana amin'ny manaraka. Zao zany ny zavatra mba angatahanay mpivarotra rehefa napetaka zany le lalàna dia oka mba natao an'ny olony rehetra le lalàna fa sy natao amadinika. Zavatra mampalahelo zao za zany dia anao bazary
ni madinika tsisy mivarotra fa ni mahita zao za kankahery mivarotra zany anava zavatra tsy ilain'olona andavanana za mahita mivarotra fanaka mivarotra karana io nefa ny zahay sy avela mivarotra oka zany le lalàna natao an'olo rehetra fa tsy natao amin'ny madinika zay tompoko mba angatahanay na teo aza nefa ifanahonkevitra manambara ny tsy fifaliana izy ireo amin'ny fepetra ny raisina eo anatrehy ny valanaretina coronavirus io hita fa nanaja izany anefa izy ireo satria tsy namelatra entany tsy tazana teto tsony ireo ordinatera zay fampidirana hira ho azy ireo ny sehatra asa misy azy ireo raha teo voasokajy ihany koa amin'ireo fepetra folo napetraky ny CCO ka tsy tokony hiasa ao anatin'ny herinandro mbola vaovao mifandraika amin'izay ady atao amin'ny atsimoka retina coronavirus eto Mahajanga izay hatrany fa eo amin'ny sehatry ny fitanterana kosa indray dia nandraisana fepetra ireo kooperativa regionaly sy ireo fiara mampitohy ato anatin'ny faritra boeny rehetra izany misy ihany anefa ireo maningana ka miteraka fimenomenonana eo amin'ireo mpitatitra sasany izay fiara mbola mindi manatanteraka fitanterana eto anatin'ny faritra boeny izay andeha ho arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny ankapobeny voajany fepetra ho an'ireo zotra regionaly mampitohy ny sofia sy betsiboka fiara ray ihany nalefan'izy ireo ho an'ny betsiboka sofia moa mazava ho azy efa tapaka ny lalana izay eto amin'ny kooperativa regionaly zao dia anankiray isakaborany nalefandreo ka efa latsa ny tôbila Mahajanga Molomamy ihany fa sisan'izay tsisy mahazomietsika tsony fanapa-kevitra mety aminay satria amin'ity fiarana ara-pahasalamana ty dia mety aminay le izy mety aminay tsara le izy ka tianay raha ho idina mihitsy io mpanjifa moa zany dia efa zay manao réservation ihany ny lasa zao fa raha voatonga izy zao dia tsy lasa mihitsy ho an'ireo kooperativa sasany mampitohy ny faritry boeny sy maivatanàna ary ny faritra hafa ihany koa sy ny distrika hafa atao anatin'ny faritry boeniny dia efa lasa ilay fiara iray isaky ny kooperativa saingy mbola betsaka ny olona ireo olona ireo no mitaraina tavela eto Mahajanga izy ireo izay tokony vidy entana noho ny atom-piveloman'izy ireo andavanandro zahay izao olona ndidi mpamboly mba mandalo kely ty maka entana amin'ilay hitanao ihany karaha manolojona ny fiveloma tena fivarotana fivezivezena kely zao tena tavela ny entana voavidy na ny sakafo hoaniny eto ara fa tsisy tsony mijaly izahay iahy mivarotra amin'ny tsena agny ambongamanesa agny tahina akany sisy fivelomanay raha tsy agny ahoana aminay iahy nefa tsy afaka mandeha tomboka ambongamanesa miaraka amin'ny entanay amidinay raha sy mandeha tôbilin'ny rito a zay efa kilianiny koa fifamimareto zay te andeha tsisy tôbily andehananay zay eto de eto mijaly mianohano eto foana iny hevitra aminay ty baba ampita aminareo mpitondra fafahafanjakana agny zany vory kosa ny olona teto amin'ny kooperativa mampitohy ny marovoay sy Mahajanga fiara maro nitazana teto saingy efa lasa avokoa ny iray isaky ny kooperativa ny olona nefa teto mbola maro saingy tsy misy azo natao ho azy ireo hoy ny mpitatitra saingy ny mampitaraina ireo mpitatitra sasany izy ireo izay manaja fepetra mandefa fiara iray saingy misy kooperativa sasany mandefa fiara misa efatra eo ihany koa ireo sprintera sasany mameny eny an-dalana sy any anatin'ny fokontaniny le zavatra mampalerina eto zany kraftereo galaxa ty parkaze reo mandeha sanandrony ka misy taratasy any amindreo ilainay le taratasy fa mpijerenareo anay ty baka zay koa angatakany koa andeha mbolopato anaka baka mbolomoty mety mandeha mbolomoty izy tsy nanampo ny fepetra ny tranga ny raisin'ny CCO ny mpandeha sasany tahaky ty olona iray zay ho any marovoay ary mitondra teratany vahiny nitsidika ny tanàna ny marovoay zay voyan zera zany zao tokony andeha oda marovoay plus misy étranger miaraka amiko tokony mandeha mody marovay tsy afaka mody tsisy toerana andehanana tsy fantatra hoe ahoana tsy fantatra mahita hôtely tsy fantatra karakory nanambara moa ireo mpitatitra fa vonona anaraka ny fepetra napetraky ny CCO hiarovana amin'ny valana retina coronavirus saingy tokony atao mitovy avokoa ny fandraisana fanapa-kevitra ho an'ny sehatra rehetra overintsika ho vakina itsy filazana itsy revo indray ntsika mitoy amin'ny lafim-baovao hafa misy kosa indray filazana ilazana isika rehetra mpikambana izay manana tany ao Betatamo Bealohy Belobaka ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa sy ireo rehetra izay manana olana mba hanatitra ny fotokopia ny karapanondro sy ny fotokopia ny mainty milaly ao amin'ny mamany Judity ao amin'ny fokontany ny tsararano anosikely ny lalamakanjy amitsofoka eo amin'ny baranene ka rehefa tonga eo amin'ny fiangonana loteriana malagasy na ny FLM
FM no manontany na koa afaka miantso ireto laharana manaraka ireto ny 032 43 015 12 na ny 032 59 398 60 misaotra indrindra tompoko. Otoizantsika amin'ny lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray dia velomparaina ireo mpiasa eo anivon'ny sima orinasa izay eny amin'ny lalan'ny Amborovihiny ankehitriny. Voalazan'izy ireo fa tsy mandraika rama mihitsy ireto mpiasa ireto tao anatin'ny fotoana maharitra izay ka anisan'ny fitarainana izay nataon'izy ireo nalohan'ny fankatsary sy ny fangalana feo ny mpanao gazety. Ndao arahantsika. Matsaro tena ho tratry ny tsindry azo lena ireto mpiasa ny orinasa nosima eto amin'ny asima taloha ireto ankehitriny. Izy ireo izay nanambara fa raha mpiasa raikitra izy ireo ary mandray vola isam-bolana teo aloha ankehitriny dia lasa fandraisam-bola andavanandro no raisin'izy ireo. Etsy an-daniny nefa nanambara izy ireo fa mitaky ny tombontsoan'ny anjaran'izy ireo amin'ny vola izay tokony ho raisiny hatramin'izay. Saingy tsy misy izany na ihany koa misy fa kely tsy mifanaraka amin'ny fepetra hoy ny nambaran'izy ireo. Ireto mpiasa ireto izay misa raika amby roapolo ankehitriny nisy amin'izy ireo efa niasa telo hatramin'ny telo ambin'ny folo taona teto amin'ny orinasa. Zahay zany nampiasandreo zahay nefany tsy re tsy ampodinyeo amin'ilay lohany. Tsy nino man'ilay lohany fa hoe zahay tsy mandray vola par mois. Dia raha malala amin'izao fotoana antsika zao ty fa tratran'ny krizy politiky tsy haiko na politiky ty azafady amin'ny coronavirus ty. Ke zahay zany tsy mandraika rama, zahay mamelo vady aman-janaka. Ao hofantrano, ao hofanjiro, ao sakafo, nefa zahay ataon'ilay zoronale. Ke le karamanay zany any amindreo any, I taonanay zany any, ary zahay zao ty efa ela niasa tato, 13 ans akamaroanay miasa ato. Ke raha io zany bloquendreo any, zahay tsy raisindreo ampodindreo hoe miditsy ale par mois. Fa zahay zany ataon'ireo le zoronale nefa ny droitnay any tsy mety amindreo. Zahay zany am'le mois zany zahay tsy mety amindre le mois hoe kocommence le premier jusqu'a hatramin'izao io. Zahay zany tsy alaindreo aminazy io. De zahay zany congrès foana zany zahay teo mivory nanao hoe firasana mpiara-miasa ataondreo hoe andrasandrasandrasandrasakare foana zahay jusqu'a ta 20 jours zany nizoro de ampiasainayndreo. Ke tsy tantinay loatra fa kipo tsy mbola ambosina zahay mosary zanakanay mbola ao koa. Ke zahay zany mba mitaky an'io hoe na zahay ampodindreo amin'le lohany na amendreo droitnay complet normaly. Zahay tsy miady, zahay tsy manino, tsy misotasota fa zahay zany mitaky an'io zany takinay io. Ary manaraka zany zany zahay maheno koa zany nesofinanay hoe ataova zay ataonareo fa tsy hitsy azonareo droitnareo normaly io fa zay andehananareo hototanay vola koa. Fa zahay tsy miady ampanam-bola fa ny angovonay ny fanananay amendreo. Zay foana ninay ary zay koa izy koa tiandreo hoe le zay mba hiaraiasa amindreo ao ampodindreo amilohany zay, zay mipody moramora. Tsy ampodindreo zay amilohany tendre normaly le droitnay satria zay reraka kosa angovonay mandeha amin'ny telo taona ny pour rien foana. Nisy ny fioanan'izy ireo tamin'ny solotenany tompon'ny orinasa ity farany izay tsy afaka manapa-kevitra satria fanapa-kevitra ny latsaka avy any andrenivohitry Madagasikara tamin'ny tompon'ny orinasa no nampiarin'izy ireo. Na izany nefa na nome sosikevitra ihany ny solotenany tompon'ny orinasa teto amin'ny tokony andraisany ireto mpiasa ireto ny tombontsoa izay natolotry ny orinasa aloha. Rehefa tsy afa-po dia tokony anatona ny tompony andraikitra misahana ny asa sy ny sosialy eto Mahajanga metraka fitoriana. Nanambara ihany koa ny solotenany tompon'ny orinasa tsy niroahana akory ireto mpiasa ireto fa didiny latsaka avy amin'ny tompon'ny orinasa no nampiarina. Ho any amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa ao anatin'ny kommune ambanivohitry Belobaka iny kosa indray sika dia totosa ny sabotsy alina teo ny hetsika forazaza izay no tanterahin'ny kommune Belobaka amampolony maro ireo ankizilahikely izay no foraina tamin'ny fotoana io ary totosa tamin'ny atsakany sy andavany izay hetsika fanampiana ireo vahoaka ao amin'ny kommune ambanivohitry Belobaka izay fanadihadiana mifandraika amin'izay. Zazalahikely miisa 70 mahery teo no noforaina. Nandritra ilay forazaza fahobe no karakarain'ny kommune ambanivohitry Belobaka ny aliny sabotsy fa 17 ny volana jolay lasa teo. Nanao sesilany ireo ray aman-dreny nitondra ny zanany ary nitondra fisaorana ho an'ny ben'ny tanàna. Mahafinaritra be ka, mahafinaritra be satria ireo maire mikarakara eto amin'ny kommune Belobaka. Tsotra betsaka ny maireny Belobaka, maître Sanga zany karakara ny fora fahobe ty. Mahafinaritra aloha satria izy mba mitsinjo vahoaka amin'ny kommune andesina dia mba ravoravo vahoaka mba misy zavatra karaha zao amin'ny fotoanany
ty valana retina coronavirus ty de mafinaritra sotra betsaka anazy aloha sotra betsaka ny messe lemera aloha karakara nanao fora zaza ty fa tena mafinaritra ho an'ny be ny tanàna indray kosa dia asa efa fanao ka mahazatra ny toy izao izy ary tsy ajanonatreo vola preka fotany amborvio dia fanamoratra ty abelovary ankehitrina zany mera ampianasa tsy babakely fa baba ampianasa de toy izy anamaraka tany minda hatramin'ny farany na dia efa tsy mpitondra tsony aza dia omeko ny vahoaka ihany sy ny fitiavako tsy hijanonatreo ny fanampiana ireo vahoaka ao an-toerany fa ho toizana hatrany hoy hatrany ny maître sanga overenantsika ovakina farany etsy filazana itsya filazana ilazana isika rehetra mpikambana izay manana tany aopetatany pealoha belbak ao anatiny distrika ny manjanga faharoso sy ireo rehetra izay manana olana mba anatitra ny fotokopiny karapanondro sy ny fotokopiny mainty milaly ao amin'ny mamany judit ao atsara rano anosikely ny lalana makany dia mitsofoka eo amin'ny baranine ka rehefa tonga eo amin'ny fiangonana loterianina malagasy na ny flm dia manontanitsy na ihany koa afaka antso ireto larina manaraka ireto ny 032 43 015 12 na ny 032 59 398 60 misaotra indrindra tompoko andehantsika anaraka ny fampafantarana sy ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika indrindra ny hetsika ara-pivavahana izay tanterahin'ny fiangonana vaovao oloko eto atapitanàna ny mahajanga ampifaliana ndray tompoko no entina mandroso atokatrantsika mianakavy a ao anatin'izao a fotoana mahafinaritra zay iarahan'izao miakatra eto ny tenako pastera Rejasoa ampafantatra ny fandaram-potoana antsika zany mahakasika ny zava-mitranga sy ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tsy maintsy toizana hatrany ihany koa ny fivavahana mba ho fanampiana ho famonjena ary ho fanavotana ihany koa zany a ny isatokantrano isam-pianakaviana satria fotoana izao tena hitodiana sy verena ny tanteraka amin'andriamanitra mihitsy a noho ny amin'ny anton-javatra zany zay mifamoafao eto amin'izao tontolo izao raha nijerentsika angamba ny fiainana ho an'ny olona zany zay mba manao analizy tsotsotra dia tena mahatsampa tokoa hoe miamiakatra ary miasarotra sy miamafy a ny fiainana trehana zany a eto ambonin'nyity tany ity manoloana zay indrindra no nyresan' jesosy ao anatin'ny baiboly hoe eto amin'ity zao tontolo zao ity ozy izy ahitanareo fahoriana nefa matoki fa izao efa naresy zao tontolo zao amerina ny fatokiana sy ny finoana matanjakatsika amin'andriamanitra ary zay no anton'ilay fandarana ho totosaintsika zany manomboka ny alarobiatoandro amin'ny 20 sy ny sabotsy amin'ny 8 maraina ireo fotoana ireo dia natokana indrindra ivavahana ho an'ny isatokantrano isam-pianakaviana angatantsika fiarovana mafy avy amin'andriamanitra satria ny manana fiarovana avy amin'andriamanitra dia hafa ihany a izay fotoana izay koa dia arahana vavaka zany hoe vavaka ho an'ny olona mihitsy mba ho anao zay tena mahatsampa hoe misy asana devoly tratrandreny karazana fatorana fanaratsy tsinjinjavatra ny aretina manao ny ataony ny asana famosaviana koa manao ny ataony ny ozy ny etsy an-danina zany ohatrany babena ihany be da be zany ny zavatra mety mifamatotra amin'ny fiainan'ny olona dia tsy maintsy manao vavaka matanjakatsika zay anampinanao ho anao manaraka ny fandarana mahita an'izao a vaovao izao ka manaraka n'ity fanentanany ity ho fanampinanao indrindra ho anao sy ny ankonanao ny fianakavianao ary indrindraindrindra ho an'ny firenena zay tena hoe mila n'izany tokoa mila n'andriamanitra ary mila vavaka matanjaka tsy vitana vavaka tsotsotra vavaka malemilemy fa tena ivavaka mafitsika ary ivavaka misy vokatra vavaka isy fiatraikany tanteraka eo anatrehan'andriamanitra eo anatrehan'ny atomavaka atsika zay ho ataon'andriamanitra zany a manoloana an'ity zava-misy ity mafisiko tsara fa fotoana zao tsy hipetrapetrahana fotoana tena anatonana an'andriamanitra ampizay angamba fisalasalana amin'izay angamba ny ohatra ny hoe adhevitra amina resaka zavatra mandany andro fotsiny fa fotoana tena ietsehana zay le finoana raha anasa zany hoe ietsika mihitsy tsika ivavaka ampinoana ivavaka matanjaka ndray ny herin'andriamanitra fa soavan'andriamanitra roatsika ny asan'ny devoly a zao ihany ny tsy maintsy tanjona ombadika an'izay araka la tenin'andriamanitra hoe amin'izany rehetra zany dia manoatra no mpandresy atsika amin'ny alalan'la tiatsika ny fandresena dia tsy tongatonga ho azy
fa tsy maintsy miaraka amin'i Jesosy ianao ma miaraka amin'Andriamanitra ianao ka na inona na inona zany mety ho endrika na fisehoan'ny zavatra sarotra eo amin'ny fiainanao na zavatra mafy eo amin'ny fiainanao na tena eninao aza hoe mafy ny zava-mitranga mianjady eo aminao a eto aho manentana anao ny fotoana tena anakinana hoy a atokina ary zay fatokina zay tena ilaina amin'izao vanim-potoana izao a mba ho tsara fiarovana isika rehetra ho anao ao anatin'ny aretina mandalo aretina na aretininy io na aretininna de mitsotranoanao sady ho sitrany ianao afaka monjy an'ity fotoana ity andray fiarovana avy amin'Andriamanitra aza matahotra ny zava-mitranga fa Andriamanitra ny tompon'ny teny farany tiampiorona anao amin'ny finoana matanjaka hoe ny amin'ny zava-mitranga rehetrarehetra tsy ny devoly ny tompon'ny teny farany tsy ny aretina ny tompon'ny teny farany tsy ny zava-mitranga ny tompon'ny teny farany fa Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta Andriamanitra ny tompon'ny teny farany amin'ny fiainanao izy ny namorona anao ary izy ny napisy anao teto ambonin'ny tany ary ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsarovo mpanao anao amin'izao vanim-potoana izao indrindra no hatsiarovana mpanao anao satria olona nisy nanao ianao dia tsy iza ny nanao anao fa Andriamanitra ary tsika rehetra dia samy mahita fahasanytanan'Andriamanitra tsika fotoana izao hiadidian'Andriamanitra ary ozy izy hoe ny amin'ny zavatra ho avy ny an-tany ho avy fa ny amin'ny zanako sesanytanako dia oka ho adidiko ihany te hiadidy ny fiainako sy ny fiainanao Andriamanitra te hanome antsika hery matanjaka Andriamanitra fa hanamiatrika ny zava-misy a mampitahotra ny devoly a mampitahotra amin'ny fanaratsy a fa izy dia fahavalo efa resy ary zay nampatonga azy miaraka amin'ny fahatezerany eto ambonin'ny tany a dia hitanao a rehefa misy fotoana izy rehefa mahazo sehatra izy dia tena mana fay mamotika mandrava ary mandringana hoy ny jaona toko fafolo a tampany andiny fafolo a tapany voalohany hoe ny mpangalatra tsy avy ratsy andringana sy amono ary angalatra inona moa fanaratseny amin'ny rivotra io asana devoly io ary zay ny tsy anaovana ambany zavatra amin'ny fivavahana ny teny hitokiana amin'Andriamanitra ahafahana mandray hery amin'Andriamanitra ao anatin'izay rehetra izay na izay aza nefany dia tsara foana manaraka ny toromarika rehetra ianao a ny amin'ny kasobosy a ny amin'ny fanasana tanana ny zesta barriere rehetra zany dia arahana tsara nyelanelana ao anatin'izay ho fiarovana daholo zany rehetra zany a miara-miasa soa amin'izay tian'Andriamanitra ho tahin'ny tompo ianao manananjara rahampitso amin'ny 2 roa atoandro a eny amin'ny trano fihavana vahaonyoloko exaofmata pasika manjangabe ao ambadiky ny orinasa komama apitany pepe baridaina lakely na ny sabotsy amin'ny valora maraina zay fotoana fanao tongava asoanao Andriamanitra retanao metraka mandra-piona mpasotera rejasoa tahin'Andriamanitra tompoko dia izay vaovao avy any anivon'ny fiangonana vaovao oloko eto atapitanana ny mahajanga izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampanalamba vaontsika tamin'ny tsy atoandro ity isaoraka ianao nanjoronay hatra amin'ny farany toraka izany ihany koa ny ekipa rehetra izay nanatotosany ireny vaovao ireny tany an-tokantranontsika tany ny sampana ho an'ny fampanalamba vaovao dia manome fotoanantsika indray ho amin'ny ariva amin'ny fitora ho ao anatin'ny vaovao amin'ny tempatritra izay arahantsika amin'ny Juillet ranomenjanahary tsy adinay ihany koa ny misaotra ny mpiara-miasa aminay ny ery koafy izay hitantsika tia tsara mandroso ambony nanao ny taovolo sy ny tarehy tamin'ny tsy anio ity ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any an-tokantrano any veloma tompoko efa mba nihevitra no avinao ve ianao azafady koa frera toerana aiza mataonao sary ity eo amin'ny fibasomeo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io ao milamina za zao satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana nyraina tamin'izany hitako tao ny fibasoma matao aby izy tiaby quincaillerie fibasom majengabe profitez de son service de qualité Un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.